Ho antsika miaramila, manaiky fa tokony handray andraikitra isika dia tongava ety amin'ny Capsat izao dia izao, hanatevin-daharana anay efa maro ato, na ianareo zokinay izany, ianareo mpiray andiany, ianareo zandry isany, ireo manamboninahitra lefitra sy vata-miaramila. Toy izany koa ianareo zandary sy polisy izay afaka manao fanambarana manontsona izao ataonay izao dia manaova fanambarana hampisehoana fa mpirahalahy mianala isika ka tsy zarazarain'ny vola. Raiso ny vola fa adala Tompo. Moa volantsika ihany anie ino anajanitsika io e! Fa aza miala amin'ny be sy ny maro. Ho anareo miaramila ao amin'ny lapan'i Iavoloha, teny Ambohitsorohitra, mialà ao ianareo, mamonjia ny cas-nareo tsirairay avy. Mbola ho hita eo ny tohiny rehefa avy eo. Ho anareo izay eny Ivato, ento ireo namanareo. Sakano izay fiaramanidina mikasa hiala ao, na iza izy na iza. Ho anareo any amin'ny camp rehetra any ka tsy hamonjy anay aty na zandary io na polisy, mijoroa fa aza manaiky ampiasain'ireo lehibe ireo hifampitifitra amin'ny namanareo, rahalahinareo. Akatony ny vavahady dia miandrasa toromarika avy aminay ary aza mandray avy amin'ireo lehibentsika ireo intsony, izay lehibe manome baiko hifampitifirantsika frère d'armes dia atodiho any aminy ny basy fa tsy izy akory no hamelona ny vady aman-janatsika tsirairay. Raha sanatria tokoa tsika ka misy maty. Moa tsika tsy Moa tsika tsy nanao sonia, tsy nanao jeu l'honneur ka hifampitifitra sy hamono ny vahoaka malagasy ny nanaovantsika sonia nidirana tato amin'ny miaramila, zandary sy polisy. Alao hery ry rahalahy isany, mivondrona ho iray, miraisa saina ka aoka ny fanavotana ny firenena irery ihany no hibaiko antsika ka ho an'ny tanindrazana tokoa. Fanajanonana ny herisetra atao amin'ny vahoaka malagasy. Ho an'ny tanindrazana!